Akatoka tokoa ny fetin'ny firenena ary ihany koa ny fetin'ny foloalindahy. Miarahaba ary manararaotra mirary soa ho an'ny vahoaka rehetra ao anatin'ny distrikan'Atsimondrano moa ny Groupe Bertin Andriamihaingo. Manararaotra ihany koa ny tenany miantso fitoniana manoloana ny raharaham-pirenena misy amin'izao fotoana izao. Voalohan-teny moa izany dia misaotra an'Andriamanitra lehibe isika nafahantsika nahatratra izao faha-55 taonan'ny fitsingeranan'ny fahaleovantenam-pirenentsika izao. Manaraka izany dia mirary soa ho an'ny vahoaka malagasy tsy vaky volo, mirary soa ho an'ny foloalindaham-bahoaka ary mirary soa koa ho an'ny vahoakan'Atsimondrano manokana satria izao fety izao no misy dia ankafaliana sy ampifaliana ny arabana ny vahoaka malagasy ary etoana dia manamafy fa mariky ny fihavanana sy fifankatiavana izao zavatra misy izao koa matoky izahay fa ianareo tompon'andraikitra manana adidy sy andraikitra eto amin'ny firenena mba hibanjina sy hijery lavitra ho amin'ny fampandrosoana an'izao firenena malagasy izao satria fotoana izay ary dingana izay efa lalovantsika izay dia ilazantsika fa hoe endrika anankiray ampisehoana ny ataoko hoe fifankatiavana koa mitaky fitoniana hoy izahay izany zavatra izany. Etoana dia mirary fety sambatra ary mirary soa tanteraka ho an'ny koa ho an'ny vahoaka malagasy vaky volo ka enga anie ka mba ho taona ho mariky ny fampandrosoana ny ao an-damosin'izao zavatra izao satria izao fotoana izao no ahafahantsika mibanjina misimisy kokoa ka soa lavo hay hamindra ary ny teny izay ambara eto dia Fampitonoana, fampitonoina, fampitoniana, azafady indrindra tompoko, satria n'inon'inona zavatra resahana dia miezaka miala amin'izany fahantrana izany isika Malagasy a.